tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagnier. Andriamanitro, mivetso ny atsaram-ponao eto amin'ny tempolinao izahay. Magneragna ny vazantany ny anaranao ry tompo, ka de regny atrezatreza. Ny fahamarinagna dia eo antananao. Mbola ankafaliagna hatranetrany no iarabanay atsika jiaby izay mitandregny ke magnaraka an'izao onjam-peon'ny radio Fagnery izao. Alahady fa 4 mandavantaogno amin'ny taona A de ny loahevitra izay naroson'ny fiangonana ao antsika, i Jesoa be fitiavagna sy malemy fagnahy. Mba andinihantsika misimisy kokoa zegny loahevitra zegny, de nda hivakigny amintsika aloha ireto vakiteny de ny tenin'Andriamanitra izay naroson'ny fiangonana ao antsika, ary rehefa aveo iaraka hitandregny ny fampianarana sy toriteny izay nataon'ny ray aman-dreny archevêque atsika de i Monseigneur Benjamin Marc Caramarson tamin'ity iniany Alahady FAHA-14 mandavantaogno amin'ny taona A ity. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra. Vakiteny masina voalohany, boky ny Zakaria mpaminany, ao amin'ny toko 7, andininy 7 ka hatramin'ny 10. Hoy ny tompo hoe, mifalia amin'ny hafarena lehibe ry zanaka vaviny Siona, manaova feo firavoravoana ry zanaka vaviny Jerusalema. Fa indro ny mpanjakanao avy ho aty aminao. Marina izy sady arovan'Andriamanitra. Manetry tena mitaingina ampondra, dia ampondra tanora, zanaka ampondra vavy. Ho foanako tsy hisy ny kalesy fiadiana any Efraima, mba amin'ny soavaly ao Jerusalema. Ary ho potehina ny tsipika fiadiana. Hilaza fiadanana amin'ny firenena izy. Ny fanjakany dia hahatratra ny hatramin'ny ranomasina, ka hatramin'ny ranomasina. Ary hatramin'ny ony, ka hakamin'ny farany tany. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra. Anomeanay ani Jesus anakarenao, kamisaotra. Anomeanay ani Jesus anakarenao, kamisaotra. Anomeanay ani Jesus anakarenao, kamisaotra. Anomeanay ani Jesus anakarenao.
Andriamanitro Mampatalureanao Mampakalaza anaranao Amtana tsy misy fetra Misy sarama mandrakarivenao Isanandro vaky Ary tonga ilerany anaranao Amtana tsy misy fetra Amtana tsy misy fetra Lehibe izy tompo la iavo indrindra Ary nandry amoneraina Eritreretina andiale betana Anamisamisanakuri Itaranaka maro sy amifami Amanakony asanao Ary tonga itory sy ankalas Anureo asanao mahery Anureo asanao mahery Ekvunai tau se mamirapiraka Eliene asanao magagalota Iamara punantaraitu Iamara punaneitebiakus Iamara sutarunanau Muniasini pamarinanau Teubina janetani Teubina janetani Istupu fitiavana pangurana Aramusinayakidesa Etene karapunya Isanao itumpo Hindi babatamnao Abrasami yugenao Puninao ipangatan Etinao euresainya Reni asanao maheri Reni tunde utenende Upagaduben Nami asanao maheri Puninao ikamataza Pangatana etinao Panayao ipangatan Adenatao Sisi pecha Panabanau ang tangan ni Palige Enmanam tenireta isi tumpo Arjuna tukiam nasa nireta Isi tumpe manuana ni sereta labo Arjuna mabcaka sereta mitanusya Enmanam nam nibiten itutulo Katuluran sa kaparakto na isirewo Sereta mananaya Ilmarnam dalam nireta isi tumpo Arde kami jakuman nasa nireta Fanitum lewaniga nireta niyan suase Ero niyan suase ang kiti kutukua Enamari sa iliro matao tasisye Sinian ni tarana ni mamudia sirewo E arumanis tuku sereta piliase Pani urundas kusa tiari ya labukua Okitur fiderana nistum sani babako Yurumberu nareta oke yurdunia narane Eni soranankum, eni soranane narane Amtana tisifeta Koi saranane hai bemitis pangurana Sini sana kale sukimatu kisini matya Awisani vini yasi kukirusi pamunde Ipanai sebanan ngarunane becangnya Ayo, oh, ayamne anayani Yesus sana kau yang kami saja Namanya anayani Yesus sana kau yang kami saja Ayo, oh, namanya anayani Yesus sana kau yang kami saja Namanya anayani Yesus sana kau yang kami saja Vaky teny masina faharoa taratasiny masinday Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Roma. Ao amin'ny toko 19 andininy 19 tohizana amin'ny andininy 120 ka hatramin'ny 170. Ry kristianina havana, ianareo dia tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fanahy, raha mitoetra ao anatinareo koa ny fanahin'Andriamanitra. Raha misy tsy manana ny fanahin'i Kristy, dia tsy an'i Kristy izy. Ary raha ny fanahy zay nanangana an' Jesosy velona no mitoetra ao anatinareo, dia izay nanangana an'i Kristy Jesosy koa
no hamelona ny vatanareo mety maty noho ny fanahiny izay mitoetra ao aminareo. Koa amin'izany ry kristianina havana, tsy mpitrosa amin'ny nofo isika ka ho velona ara-nofo, satria raha velona ara-nofo ianareo dia ho faty. Fa raha vonoinareo amin'ny fanahy ny asan'ny nofo dia ho velona ianareo. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Alleluia, mavelomo, alleluia, tena fiainana. Alleluia, mavelomo, alleluia, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana, mavelomo, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana, mavelomo, tena fiainana. Alleluia, mavelomo, alleluia, tena fiainana. Mavelomo, tena fiainana, mavelomo, tena fiainana. Evanjely masina nosoratan'ny masindahy Matio, ao amin'ny toko 120, andiny 520 ka hatramin'ny 130. Tamin'izany andro izany, i Jesosy ny teny nanao hoe: misaotra anao aho raiko, tompony lanitra sy ny tany, fa nanafina ny hevitrao tamin'ny hendry sy ny besaina ianao, ary nanambara azy tamin'ny tsopo kosa. Eny, misaotra anao aho raiko, fa izany ny sitraponao. Efa nomeny raiko ahy ny zavatra rehetra, ary tsy misy mahalala ny zanaka afa-tsy ny ray, ary tsy misy mahalala ny ray afa-tsy ny zanaka sy izay tiany zanaka hanehoana azy. Makanesa ty amiko ianareo rehetra izay mitondra fahoriana sy vesaram-pijaliana, fa hanamaivana anareo aho. Ento ny jiogako ary mianara amiko, fa malemy fanahy sy manetry tena ao am-po aho. Dia hita fiadanana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora entina ny jiogako ary maivana ny didiko. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany eo anao ry Kristy. Ry kristianina havana, araky nilazaisika tamin'ny alahady lasa teo, alahady 17 mandava-taona, dia toetra anankiray nosoalalintsika mandritra ny herinandro mba hahatonga tsika ho Kristy mpiarabelona amin'olona, ka ny fanaovana soa, fandraisana vahiny, fandraisana ny hafa eo amin'ny fiainantsika no nalalintsika tamin'ny lasa, ka ahatonga tsika tokoa eo anivon'ny mpiarabelona amintsika ho Kristy, ka ahatonga tsika ho fahazavana sy ny fanasina amin'ireo mpiarabelona amintsika. Ka amin'izao alahady 17 mandava-taona izao ary dia toetra anankiray ao amin'ny Jesosy no ianarantsika, ary alohan'izy ianarantsika aza dia i Jesosy misy no miantso antsika mba iombina aminy, ka lazainy hoe: mankanisa ty amiko ianareo zay manana enta mavesatra, fa anamaivana anareo aho, ary tsy misy mahalala ny ray ozy afa-tsy ny zanaka ihany, ary anamaivana anareo aho, entony ziogako ary mianara amiko, fa malemy fanahy sy manetry tena ompo aho, dia hita fiadanana. Dia izay koa ry kristianina havana, ny tsy maintsy toetra sika, ary zay no averimberitsika isaky ny manao fanokana tena amin'ny fo mason'i Jesosy isika. Jesosy malemy fanahy sy manetry tena ompo, ataovy manahaka anao ny fo.
nyzay koa ny tsy maintsy ianaratsika zay mianatra an'izay fony Jesoa izay isika mba ho mpiarabelona amin'ny olona. Isika izao zany raha fitinina amin'izao Alahady 14 mandavantaona zao ny afatra, isika izao no tsy maintsy zary fony Jesoa eo mpiarabelona, ka ny fony Jesoa dia izay naratra noho ny fahotansika, ny baby ny fahotansika izy na dia tsy nanota aza, ka izay nitoetran Jesoa malemy fanahy sy manetritena aom-po, ka izay fanetretena izay no ahafantaran'olona any Kristy, ka izay koa ny tsy maintsy toetra sika amin'ireo manodidina antsika, ka ahatonga ny olona ahalala any Kristy ary manasa ny olona zany isika mankanesa aty amiko. Zany hoe isika zany dia zary anampy ny olona anatona ny Jesoa. Hoy masinday François de Sales, sy amin'ny alalan'ny vinaigre ozy izy no aza osika anireo lalitra manodidina antsika, zany hoe ny mety anapotika n'izao rehetra izao, satria fantatrasika ny lalitra fa amin'ny alalan'ny antely izay tantely no entsika hitaritana azy ireo, zany hoe amin'ny alalan'ny fitiavana marina. Ka asapany araky ny vakiteny voalohany dia ny bokin'ny Zakaria mpaminany, ifaly ny olona satria tonga ilay afaka hitondra fahasoavana azy ireo. Fatary koa nefa ary io ny fampianarana lehibe faharoa dia ity: sy ho takatra ny saisika izay fahasoavana izay, sy amin'ny alalan'ny fahaizasika arasaina no entsika andresy lahatra an'ireo, na koa amin'ny alalan'ny fomba maro ity velany, fa ny fiainatsika anatin'ny fahasoratsika, anatin'ny fanetretenasika. Ka izay no natonga any Jesoa ao amin'ny avanjely nitodika any amin'ny ray: misaotranao ao raiko, tompon'ny lanitra sy ny tany, fa nanafina ny hevitrao tamin'ny endry sy ny besaina ianao, ary nanambara azy tamin'ny tsopo kosa, eny misaotranao ao raiko, fa izany no sitraponao. Izany hoe sy Andriamanitra manafina ny tsy ambaratelony amin'ireo olona voatondro ireo, fa ireo olona ireo no sy tia lala, satria tsy manana an'izay fahasora-po izay, sy manana ny fahalemem-panahy. Ary dia izay indrindra no mahatonga asika fa indrindra mitodika amin'ny tanora aho amin'izao fiomana asika akaiky dia akaiky ny GMJ izao, dia andiliasika ny hoe sambatra ny malemy fanahy fa andova ny lanitra izy. Ka izay indrindra io fahalemem-panahy io no mahatonga asika ho Kristy mpiarabelona amin'ny olona, ka izay no ahafantarasika any Jesoa. Ary raha mahalala an Jesoa isika, miova ny fosika, ka na dia eo aza ny fanenjena ety ivelany, na dia eo aza ny etraketraka ataon'ny olona, dia isika izao no Kristy mpiarabelona amin'olona. Zay le lazaisika hoe sy maintsy manorina église servante isika, ary église de martyrs, zany hoe église manompo ary mahafoy tahaka ny Kristy, ary vonina mahafoy ny ainy aza mizoro ho vavolombelona. Ny faharoa araky ny lazaisika zay, sambatra ny malemy fanahy fa andova ny lanitra izy, satria fantatrasika ny vokatr'ireo etraketraka
eo anivon'ny fiarahamonina sika, eo anivon'ny fianakaviasika, eo anivon'ny toeram-piasasika, eo anivon'ny sekoly, ary hatrany amin'ny tontolo iainana voaetraketraka ka ny hoavy sika tokoa, zany hoe sy andova isony isika, very lova isika raha mbola mitoy izao, satria inona ny dikany famonoan-tena maty ny taranaka, ary zay no mahatonga sika izay mandoro ala mikapa hazo dia sy hoe mandora misy lany fosiny fa mamono taranaka, fa izay mamboly hazo kosa mamboly fanantenana mizara haina amin'ny hafa. Ary izay izy esoa, ary zay ny dikany hoe mankanesa ty amiko ianareo rehetra izay mitondra fahoriana sy vesara mpizaliana, fa anamaivana anareo aho, maivana tokoa ny fiainasika raha manahaka ny Kristy ny fosika, zany hoe malemy fanahy sy manetry tena, ka amin'izay sy isony reny korotana sy herisetra sy etraketraka eo anivon'ny fiarahamonina, eo anivon'ny tontolo iainasika, fa ao anatin'ny fiadanana isika. Ary zay fiadanana zay sy araky ny fanomezan'izao tontolo izao, satria herisetra no fandriam-pahaleman'izao tontolo izao. Ahitany fiadanana tokoa isika raha voaza sika ny tontolo manodidina sika, ny fiarahamonina sika, ka amin'izay Kristy mpiarabelona amin'ny olona tokoa isika. Ary io no ampianariny masin-dahapoly amintsika, fen'ny fanan'Andriamanitra isika, ka izay fananana nananganany Jesoa ho velona no mitoetra ao aminareo, ka amin'izay sy fanany izao tontolo izao izay fanahy ara-nofo, ka ny nofo no manjaka dia sy inona ny vokatry ny nofo fa ady, lainga, fitapitaka, korotana, vetaveta sy ny sisa, ka sy reny no manjaka raha i Kristy no avelasika anjaka amin'ny fiainansika. Raha ny fanany Kristy no mivelona ao amin'isika ao, dia zary malemy fanahy sy manetry tena ao am-potoko isika. Ka amin'izay arak'izay voalazan'ny masin-dahy Paoly izay dia hitoetra ao anatisika ao i Kristy, ka zary fiadanana ny fiainansika, ary io no irisika mianakavy sy ny fahendren'izao tontolo izao. Misaotra anao araiko nanafina izany rehetra izany amin'izay mianan-kendry, fa nanome azy kosa ho an'izay sopo ry Jesoa tompo enganie anahaka anao tokoa izahay, ary indrindraindrindra tonga eto satria ianao ihany no milaza hoe mankanesa ty amiko, ka engany ny tanora marobe zay anao GMJ anatona anao mba ampianarinao izy ireo anana an'izay fahalemena fanahy izay, anana an'izay fo feny fitiavana sy feny fanetretena izay, ka ho lavitra amin'ny fony tanorany ny fahendren'izao tontolo izao, ka anjaka kosa ny evanjely ao am-pony, ka iova ny fifandraisana amin'Andriamanitra hitoetra ao aminao izy ireo, ka ianao tokoa no ampianatra azy, ary ka iova amin'izay ny fifandraisana amin'ireo manodidina, ny fifandraisana eo anivon'ny fiarahamonina, ny fifandraisana amin'ny zavaboary. Misaotra anao tokoa izahay ry Jesoa, nampafantarinao anay izany lalakombana izany, ary sy izany lalana fa ianao koa toano amin'ny fahasoavanao ary zahay, satria fantatrao fa osa sy malemy fandrindra ny tanora mora voasariky ny rendrarendra n'izao tontolo izao. Ampianaro izahay mba ho be fitiavana tokoa, anana fahalemem-panahy, ahay ampanjaka ny marina, ka hita fa mora hentina ny zioganao, ary sy hinona io zioganao io fa ny didim-pitiavanao, ka omevana aminay tokoa ny manaradianao. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.
tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa ipoirany vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roatsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy evitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania.